Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 9 mey 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 10 mey 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, anorana tandrifin-drahona, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe ny ranomasina, hahery indraindray. Haavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra any amin'ny tapany avaratra, noho ny alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona any avaratr'i Toamasina, andrahona mitsitokotoko ny any an-kafa. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy 1 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, andrahona mahalana, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora ny any atsimon'i Vangaindrano, Anonjabe ny ranomasina, hahery indraindray, hahavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra rehefa manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Anonjabe ny ranomasina, hahavon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana miandalana izany ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja andinany 1 metatra any amin'ny tapany avaratra, hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra ny any an-kafa. Tanjona Ankaboatra na mitanjona Vilanandro, andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mahalana na andrahona vitsy. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava, indrindra ny maraina. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy atsimo atsinanana kosa ny manakaiky ny tanjona Bobaomby ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 1 metatra ny manakaiky ny tanjona Bobaomby, ho latsaky ny 4,5 metatra kosa ny any an-kafa.